Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 19 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 20 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra fa entanina mandrakariva isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anora ny tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1 metatra ary hanonja be ka ho 1,4 metatra amin'ny faritra atsimo. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy ny alon-drano madinika avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indrindra ny alina. Tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Agaboa. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anora ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1 metatra. Ankoatra ny faritra misy orana izay mety hanonja be ny ranomasina ka tombanana hahatratra hatramin'ny 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra ny haavon'ny onja. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anora Ambaratra. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina hadimy mpanonja ny ranomasina ary hanonja be rehefa ao anaty oram-baratra. Ny haavon'ny onja kosa 4,3 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra indraindray.